Vatsim-pitahiana ho anao anio, vatsim-pitahiana ho anao anio. Ny vatsim-pitahiana ho antsika androany dia izay hitantsika ao amin'ny Filazantsaran'i Matio. Matio toko faha 19 dia ny andininy faha 26. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Ary Jesosy nijery azy ka nanao taminy hoe, Tsy hain'ny olona izany, fa hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Amen. Fampaherezana antsika anio. Hitantsika amin'ny fiainana andavanandro, hitantsika ny zava-miseho ary betsaka ny fanontaniana mipetraka eo amin'ny fiainantsika. Inona ny zavatra hainao? Inona ny zavatra tsy hainao? Fantatsika fa amin'Andriamanitra dia misy teny manan-kery tamin'ny alalan'ny namoronana an'izao tontolo izao ny teny Andriamanitra. Misy hain'Andriamanitra ny manao zavatra rehetra. Androany, misy zavatra mety efa foana, mety misy zavatra efa tsy misy intsony eo amin'ny fiainantsika. Ary indrindra, fantatsika fa ny vola, ny trosa, ny karazan-javatra maro be izay mamatotra antsika ety amin'izao tontolo izao ity, hain'Andriamanitra manafoana an'izany amin'ny alalan'ny teny. Mampianatra antsika Izy eto anio hoe, hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Mampianatra antsika Izy hoe, mitenena ary any androany izaho sy ianao, mba tena ho afaka sy ho foana ny alahelo eo amin'ny fiainantsika. Minoa an'i Jesosy Tompo dia ho vonjena ianao sy ny ankohonanao. Mahereza indrindra ry havako, mahereza indrindra fa ny Tompo tsy mandao ary tsy mba manan tsy mandao antsika na oviana na oviana Izy. Mivavaka isika. Ry Andriamanitra Mpanjakanay o, mahery ambonin'izao rehetra izao, Ilay namorona an'izao tontolo izao tamin'ny alalan'ny Teninao, Ilay Teny misy hery, moa va tsy hainao ny zavatra rehetra? Hainao atao izany. Hainao ny manafoana ny fanaintainana, hainao ny manafoana ny alahelo, ary indrindra hainao ny manafoana ireo sento sy toloko eo amin'ny fiainanay. Miverina aminao ary izahay androany Mpanjakanay ô, Ilay Andriamanitra tia anay, Ilay Andriamanitra be fitiavana, nanomezanao an'i Jesosy mba ho avotra noho ny fahotanay. Midina Ianao, foano ny alahelo, foano ny sentom-po, fa mila Anao mandrakariva ny fiainan'izao tontolo izao. Misaotra Jesosy malala o, mankasitraka indrindra Anao. Amen.